Dia faly miarahaba antsika rehetra hatrany manaraka ny fandaharana mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Kafanina no iarahabana antsika. Ao anatin'izay dia omena antsika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sy ny asabotsy ka hatramin'ny alahady ho avy izao. Ao anatin'izay dia tsara ny manamarika fa ho hita taratra hatrany aloha raha ny tsokan'ny ala izay manomboka rahampitso ka hatramin'io alahady io, izany hoe somary ahitana fidinana kely amin'ny ankapobeny raha ny maripana ambony amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy, ary dia mety hisy izany araka izany ny orana mahalana aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy sy aty amin'ny afovoany atsinanan'ny nosy iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany ny mahakasika ny toetry ny andro rahampitso zoma. Misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraka ny tapany avaratry ny faritra atsimo atsinanana, mahazo ny Fitovinany ary Vatovavy sy ny tapany atsimon'ny faritra atsinanana iny. Somary mandrandrahona moa aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny ka raha aty amin'ny afovoany atsinanana manontolo, fa ny ankoatr'izay dia hibaliaka ny masoandro. Tolakandro kosa indray mahakasika ny zoma rahampitso ihany dia mbola mitoetra aloha izay orana mahalana izay aty amin'ny morontsiraka ny atsinanana, atsimo atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany ary hatraty amin'ny faritra atsinanana aty. Ny ankoatran'izay dia somary mandrandrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mety arahan'orana malefaka ihany, ny aty amin'ny sisa kosa dia hibaliaka ny masoandro. Tombantombana ho an'ny maripana rahampitso zoma dia manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 eo ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Any amin'ny sabotsy no tombanantsika hidina kokoa noho izay izay maripana izay raha ny tokony ho izy, ary aty amin'ny morontsiraka atsinanana 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny mafana indrindra, morontsiraka andrefana 32 ka hatramin'ny 36 degré celsius. Araka ny tahantsika dia Morondava sy Mahajanga misy ny mafana indrindra 35 sy 36 degré celsius. Toy ny toetry ny andro any sabotsy ary dia ahitana orana amin'ny ankapobeny ny morontsiraky ny afovoany atsinanan'ny nosy sy mitatra kely aty amin'ny ilany atsinanan'ny Alaotra Mangoro aty, mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny Analamanga sy Vakinankaratra Amoron'i Mania manontolo iny, indrindra moa fa ny vao maraina sy ny takariva, ary any ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 no mafana indrindra, hidina kely izany aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 25 ka hatramin'ny 26, hidina ihany koa, ary aty amin'ny morontsiraka andrefana 33 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Any Mahajanga aloha no mafana indrindra raha ho an'ny sabotsy 36 degré celsius. Hamaranantsika toetry ny andro sahady ho an'ny alahady dia somary mbola hita taratra hatrany ny tsokany ala izay satria dia mbola mandrahona ny ilany atsinanan'Analamanga, Vakinankaratra sy Amoron'i Mania ny vao maraina sy ny takariva, ahitana orana ny morontsiraky ny Atsinanana, mahazo any Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny morontsiraky ny Sava iny. Ankoatra izay dia mbola mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Any maripana voatombatombana ho an'ny alahady manodidina ny 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra. Hiakatra tsikelikely indray manomboka ny alahady izay maripana izay, morontsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra, ary morontsiraka andrefana dia manodidina ny 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Any Mahajanga hatrany ny mafana indrindra, 36 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao indray ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.